Ho amintsika mianakavy anie ny fiadanana ary ny fahasoavan'Andriamanitra. Mino izay fa maminao ary tena manaraka tsy tapaka an'izao fandaharana fananganana manangana fiainana izao ianao, ary mahatsapa ianao amin'izao fotoana izao fa misy zavatra efa maro efa raisinao sahady, maro be zavatra efa raisinao anatin'izao fianarana tenin'Andriamanitra izao. Na aiza na aiza narahanao an'ity fandaharana ity, na aty ampitan-dranomasina aty France aty, na aty ambanivohitr'i Frantsa aty, na any Bagdad any, na aty Amerika aty, na aiza na aiza misy anao, dia fahasoavan'ny Tompo aminao. Ary ny irarianay dia hoe ho tahiana ianao sy ny fanahinao izay rehetra momba anao amin'ny fanarahana ity fandaharana ity. Ny tenako Pasteur Alvarez, miarahaba anao Pasteur Heritiana. Manoana ny fiadanan'ny Tompo anao Pasteur Alvarez, dia miarahaba antsika mianakavy tompoko. Andao hivavaka isika amin'izao fotoana izao. Ray ô, dia misaotra anao izay satria dia Mamaraparana izay ny bokin'ny Levitikosy. Levitikosy dia boky nomenao mba hianaranay, hamantaranay ny sitraponao, hahatonga anao hanangana ny fiainanay, araka ny lohatenin'ity fandaharana ity. Tahio manokana izao fotoana izao, Tompo, mba handraisanay indray, hatsapanay zavatra, hanovozanay zavatra ary hampitombo ny finoanay, hampatanjaka ny finoanay, hahatonga anay hanana hetaheta. Raha misy olona, Tompo, amin'izao fotoana izao manaraka an'ity fandaharana ity, mety ao anatin'ny aretina, ao anatin'ny olana, ny teninao izay irahanao, tononinao amin'ny alalan'ny mpanomponao ao anatin'ity fandaharana ity dia izao, hikasika manokana an'ity rahalahy na anabavy ity, ary dia sitrana izy amin'ny anaran'i Jesosy, hihamatanjaka, hihasalama, ary miandry vahaolana dia handray vahaolana. Misaotra Jesosy ô. Amen. Ina tompoko a, dia hovakintsika ary ny Levitikosy a. Toko faha-27 maraparantsika, andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faha-15 izany no vakintsika. Levitikosy toko faha-27. Lalàna ny amin'ny voady sy ny fahafolonkarena. Andininy voalohany. Ary Jehovah niteny tamin'i Mosesy ka nanao hoe, Mitenena amin'ny zanak'Israely hoe, Raha misy olona hanala voady, dia ho an'i Jehovah izy araka izay ataonao tombany. Ary ny ataonao tomban'ny lehilahy hatramin'ny 20 taona ka hatramin'ny 60 taona dia sekely volafotsy 50 araka ny sekely masina, fa raha vehivavy dia sekely 30 kosa no ataonao tombany. Ary raha hatramin'ny 5 taona ka hatramin'ny 20 taona izy dia sekely 20 no ataonao tomban'ny lehilahy, ary raha vehivavy dia sekely 10 kosa. Ary raha hatramin'ny iray volana ka hatramin'ny 5 taona dia sekely volafotsy 5 no ataonao tomban'ny zazalahy, ary raha sekely volafotsy 3 kosa no ataonao tomban'ny zazavavy. Ary raha hatramin'ny 60 taona no miakatra izy, raha lehilahy dia sekely 15 no ataonao tombany, ary raha vehivavy dia sekely 10 kosa. Ary raha malahelo kosa izy dia tsy mahaloa izay ataonao tombany, dia hoentina eo anatrehan'ny mpisorona izy, ary ny mpisorona hanombana azy araka izay takatry ny ananan'ilay nivoady no hanombanan'ny mpisorona azy. Ary raha biby fiompy izay fanao fanatitra ho an'i Jehovah dia masina ho an'i Jehovah izay rehetra omena an'izany. Tsy hanova na hanakalo izany izy, na ny tsara ho solon'ny ratsy, na ny ratsy ho solon'ny tsara. Ary raha biby no atakalon'ny biby dia samy ho masina izy sy ny takalony. Fa raha biby maloto izay tsy fanao fanatitra ho an'i Jehovah kosa izany dia hoentina eo anatrehan'ny mpisorona izy, ary ny mpisorona hanombana azy na tsara na ratsy, koa araka izay ataonao mpisorona tombany no izy. Fa raha ta-hanavotra azy ny tompony dia hanampiany ho tonga fahenina izay nataonao tombany. Ary raha misy olona manamasina ny trano ho an'i Jehovah dia tombanan'ny mpisorona ny trano na tsara na ratsy, koa araka izay ataon'ny mpisorona tombany no izy. Ary raha tian'ny tompony havotana ny trano izay nomasininy dia ampiany ho tonga fahenina ny vola nataony tombany dia ho azy ny trano. Pasteur. Ery amin'ny andininy faha-26 Pasitera Alvarez. Andininy faha-26. Fa ny voalohan-teraky ny biby fiompy dia izay voalohan-teraka ho an'i Jehovah, aoka tsy hisy olona hanamasina izany, na omby na ondry na osy, fa an'i Jehovah izany. Fa raha biby maloto kosa dia avotany araka izay hataonao tombany, ary ampiany ho tonga avo fahenina, ary raha tsy avotany izy dia hamidy araka izay nataonao tombany. Tohizo, tohizo Pasteur. Kanefa ny zavatra rehetra izay natokan'ny olona ho an'i Jehovah amin'izay ananany, na olona na biby fiompy na tany izay fananany, dia tsy amidy na avotana. Masina dia masina ho an'i Jehovah ny zavatra rehetra izay atokana. Ny olona rehetra izay atokana dia tsy avotana fa atao maty tokoa. Ary ny ampahafolon'ny vokatra rehetra ao amin'ny tany. na avy amin'ny tanimbary, na avy amin'ny saha, dia an'i Jehovah. Masina ho an'i Jehovah izany. Ary raha misy tian'ny tompony havotana ny ampahafolon'ny vokatra, dia ampiany ho tonga fahenina izy. Ary raha ny amin'ny ampahafolon'ny omby na ondry na osy, dia ny ampahafolon'izay rehetra mandalo eo ambanin'ny tehin'ny mpiandry, masina ho an'i Jehovah. Tsy hizaha ny tsara sy ny ratsy izy, ary tsy hanakalo azy, ary raha misy takalozany dia samy ho masina avokoa izy sy ny takalony ka tsy havotana. Ireo ny didy izay nandidian'i Jehovah an'i Mosesy ho amin'ny zanak'Israely teo an-tendrombohitra Sinay. Pasteur. Ie, misaotra anao Pasteur Alvarez nitondra izay famakian-teny izay. Raha jerena ny lohateny na ny sora-mandry dia hoe ny lalàna ny amin'ny voady sy lalàna ny amin'ny fahafolon-karena. Hoy izy hoe, andininy voalohany, raha Je, ary Jehovah niteny tamin'i Mosesy ka nanao hoe, Mitenena amin'ny zanak'Israely raha misy olona hanala voady, voady dia ho an'i Jehovah izy araka izay ataony ho tombany. Dia misy lalàna be da be moa mahakasika ny hoe zao firy taona na zao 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 sekely. Resaka vola indray no resahana eto. Manala voady zany dia resaka vola no resahana. Fa raha ery ambanimbany ery izy dia miresaka indray koa momba ny hoe fahafolonkarena sy voalohan-teraky ny biby fiompy. Ny tapany ambony zany dia miresaka voady. Dia manomboka amin'ny andininy faha-26 izy dia miresaka ny voalohan-teraky ny biby. Ary manomboka amin'ny andininy faha-30 izy dia miresaka ny ampahafolon'ny vokatra rehetra eo amin'ny tany. Zavatra anankitelo zany no tena resahana eto Pasteur Alvarez. Voady, voalohan-teraka ary ny ampahafolon'ny vokatra retraretra. Izy io moa zany Pasteur dia tany amin'ny andron'ny lalàna. Tany amin'ny andron'ny lalàna. Raha tsorina zany dia hoe tena napetraka ho lalàna mihitsy teo amin'ny zanak'Israely rehetra ny resaka voady. Ahoana moa zany le mivoady zany? Zany resaka voady zany zany de takatsika reny le hoe mivoady reny e. Ohatra hoe raha miteraka mahazo zazalahy kely a dia hanao voady ohatr'izao amin'i Jehovah. Raha mahazo zanaka ka hiteraka soamatsara dia hanao voady ohatr'izao. Raha afaka fanadinana aho dia hanao voady toy izao. Azonao? Raha vita soamatsara ny mariaziko dia manao voady aho. Tao amin'ny Testamenta Taloha izany Pasteur Alvarez dia tena goavana be mihitsy ny resaka voady. Le voady izany dia karazana fifanarahana amin'Andriamanitra mba hahafahana mandray valim-bavaka. Fifanarahana amin'Andriamanitra mba hahafahana mandray fitahiana. Izany hoe rehefa misy fitahiana, fahasoavan'Andriamanitra tiana ho hafainganina, tiana ho azo haingana dia haingana, dia manao voady ny olona iray. Eny e, ato amin'ny Testamenta Vaovao aloha amin'ny ankapobeany ny pasteur a, satria ito tamin'ny andron'ny lalàna, tamin'ny andron'ny lalàna, dia tsy dia tena nampianatra firy loatra intsony Jesosy ny mahakasika ny hoe voady, kanefa ny tsy midika hoe foana le izy. Azonao? I Jesosy tsy dia nanindry loatra an'le izy a, kanefa ny a mbola azo atao tsara raha te hanao an'izay ianao. Zany no nahatonga anah nanao pasteur, pasteur Alvarez a. Dia resaka voady. Nisy fotoana tamin'izany aho mbola teo anivon'ny ray aman-dreny aho, teo anivon'ny fianakaviana, dia nandalo problème be mihitsy ny fianakavianay. Problème ara-bola, dia problème na trosa, problème na fahantrana lalina dia lalina dia lalina. Izay raha tsorina dia tena tsy hitanao hoe aiza ny lalan-kivoahana. Azonao? Le problème zany tena eo anoloana hoe tena goavana ohatran'ny tendrombohitra. Fahantrana, ny tsena potika tamin'izany zay mivarotra. Le tsena lasa tsy nandeha tsony. Ny volan'olona manenjika anao isan'andro isan'andro isan'andro. Ny zavatra atao anefa tsisy. Tsisy n'inon'inona azo atao mihitsy zany. Tena tsy hitanao hoe inona no atao fa efa ao anatin'ilay hoe miraviravy tanana. Fa indray andro aho Pasitera Alvarez dia nivavaka. Dia ny vavaka nataoko rehefa nifady hanina dia za nanao voady tamin'Andriamanitra. Raha afaka, tamin'izany aho mbola tsy nanambady a. Fa ianao efa lehibe, efa tanora, efa tokony handray andraikitra eo anivon'ny fianakaviana zany e. Ary ianao efa mahatsiaro afa-baraka sy mahatsiaro menatra amin'ny hoe sanatria misy zavatra tsy mandeha araka ny tokony ho izy eo anivon'ny tokantrano dia tena mahatsiaro menatra ianao. Dia za dia nivavaka, Jesosy a, hitanao izao problème izao, fa raha afaka amin'izao fahantrana sy trosan'olona izao zay, manao voady aho Tompo, anao pasitera, anao pasitera, hitory filazantsara anao aho, hitory filazantsara anao aho, fa. Tena hitanao le voady an! Fa tena mi-accelerer valim-bavaka. Mi-accelerer valim-bavaka. Tena nafainganin'Andriamanitra mihitsy ny valim-bavaka tamin'izay. Fa tadidiko tsara tamin'izany Pasteur Alvarez fa tao anaty fahagagana mihitsy no nivoahanay tao anatin'le problème. Azonao? Nahatafavoaka tao anatin'le problème. Satria tamin'izany ny vola nampiasaina tsisy, ny tsena tsisy, ny olona manome entana tsisy. Tadidiko tamin'izay nisy alohaloha kelina krismasy, alohaloha kelina krismasy aza tamin'ny 94 tany ho any angamba izany na 93. Tao katokatona krismasy sy taom-baovao izy io. Pasitera Alvarez. Dia nisy fifaninanana zay tamina gazety anankiray, fifaninanana toriteny. Tsy toriteny fa tenin'Andriamanitra, fifaninanana tenin'Andriamanitra. Zay zany no tao anatin'le gazety, fifaninanana. Dia azahoana vola be mihitsy izy io. Dia mba zay moa tsy manam-bola hividianana gazety, fa mahita an'le soratra amin'le lohateny fotsiny hoe fifaninanana soratra masina. Dia mba nindrana an'ilay gazetin'olona ilay papako hoe mba taty hozy izy mba hovakiko rangah zany gazety zany fa mahaliana fa sao dia mba zay mpanompon'Andriamanitra zay tamin'izany zany nefa efa mpino an. Andao mba jerena aloha mba jerena mba misy fifaninanana soratra masina zany azahoana vola be. Aleo mba jerena. Dia nijerena ilay izy Pasteur Alvarez. Ilay fifaninanana soratra masina mbola tsy nanomboka fa karazana filazana ny tao, filazana hoe nisy ferme anakiray izay, ferme anakiray na ni-liquider akoho, nanao liquidation ana entana izy zany, liquidation ana akoho velona, reny le poularde reny, le poulet manatody lava reny, tamin'ny vidiny mora dia mora. Azonao? Tamin'ny vidiny mora dia mora, ary nitady olona izy hoe iza ny olona afaka handray an'ireo akoho amin'arivony ireo, tamin'ny vidiny mora dia mora. Satria hoe ho liquidena haingana dia haingana ilay izy, nefa ho katoky ny fety. Le tadidio nefa fa ao anatin'ny krismasy taom-baovao, eo no lafo indrindra ny akoho. Nefa ny an'ilay ferme namidiny mora be, fa tena any amin'ny avo sasaka mihitsy ny tombom-barotra azo tamin'izany. Akoho ana aman-jatonjatony maro mihitsy Pasitera Alvarez. Milamina le problème. Eritreretinao amin'izany le lalana sokafan'Andriamanitra. Le ferme tsy hita, le le tsy nisy niteny anao a, fa le gazety zany ny hoe hijery fifaninanana amin'ny toriteny no nakana ny nindramana an'le gazetin'olona. Kanjo le fifaninanana mbola tsy nanomboka le fifaninanana tenin'Andriamanitra fa le annonce mahakasika an'le le le akoho no tao. Fa tombom-barotra tamin'izany ny aman'hetsinetsiny tamin'izany moa ny vola aman'hetsiny zany nge Pasitera Alvarez mbola mi-compte be. Ah, mbola mi-compte be zany. Mi-compte be tamin'ny 93, 94 zany zany manana hoe 600, 800. 20 taona lasa zany. Tena vola be zany. Tamin'ny 20 taona. Ary namahana problème goavana. Dia teo tena tsaroako mihitsy hoe noho le voady nataoko tamin'izany fadikanana tao anatin'le problème hoe raha mivaha ty olana ity Tompo anao Pasitera. Dia nanomboka tamin'io le hita hoe nivaha le problème dia nanomboka nanapa-kevitra amin'izay aho tao aorianan'io Pasitera Alvarez hoe hiomana amin'izay aho hitsofoka eo amin'ny asan'Andriamanitra. Lasa rehefa nivaha ny olan'le olona rehetra, nivaha le trosa, nivaha le fahantrana, nisokatra ny lalana dia tsy variana teo. Azonao? Satria nanomboka teo amin'izay kosa anie nahafinaritra Pasitera Alvarez, nisokatra foana amin'izay le lalana ara-bola e. Aleloia. Fa izao no nahafinaritra, tsy variana teo zay fa nanomboka nanapa-kevitra alao amin'izay miroso lalina. Ka le resaka voady a, tena ho an'ny mpino izay vonona. Atao hoe manatanteraka an'ireny Pasteur Alvarez dia mi-accelerer valim-bavaka ireny raha toa ka tanterahan'ilay olona ilay voady a. Fa be da be manko Pasteur eo no olona alaim-panahy a. Betsaka ny olona manao voady fa tsy manatanteraka. Tadidio anefa fa le voady dia fifanarahana ataonao amin'Andriamanitra, contrat ataon'le olona amin'Andriamanitra le voady azonao. Ka raha tsy tanterahanao le voadinao io dia tsy fiangonana no fitahanao, tsy pasteur no fitahanao fa Andriamanitra no fitahanao. Azonao? Mamitaka an'Andriamanitra zany le olona rehefa manao voady ka tsy mahatanteraka. Dia mba diniho moa zao Pasitera zao teniko anao zao. Ianao no hamitaka an'Andriamanitra. Ianao no hamitaka an'Andriamanitra. Fa dia hozy izy ny Tompo hoe anao ny aller fa anah ny retour. Fa be da be ny olona ny manao an'izany a. Raha mahazo zaza tsomatsara Tompo, raha miteraka somatsara Tompo, hivavaka hanaraka anao aho za tsy hangatsiatsiaka intsony. Nomen'Andriamanitra zanaka izy. Niteraka somatsara izy. Fa adinony izay voady izay. Niverina nihoso-potaka any amin'ny fahotana izy. Adinony ilay mivavaka fa variana tamin'ny vola izy. Fa hozy ny Tompo, anao ny aller, fa anah ny retour. Fa hisy fotoana ho azoko ianao hoy Jesosy. Tena marina izany lazaiko izany Pasitera. Fa efa nahita olona imbedabe aza izay nanao voady hoe omeo zanaka, omeo zanaka Tompo, ataovy miteraka fa raha miteraka ta hanompo anao aho. Dia nomen'Andriamanitra zanaka dia adinony tao anatin'ny 3 taona izay voadiny izay. Vao nahazo zaza mihitsy izy dia adinony, nandeha ny herintaona adinony, nandeha ny 2 taona adinony, nandeha ny 5 taona adinony, ary efa ny 5 taonan'ilay zaza, ilay zaza mahafinaritra tsara indrindra, ilay zaza mahafinaritra be maha-te ho tia, efa nanomboka mianatra ilay zaza. voan'ny accident tampoka. Any ny zavatra grave be amle tsy mahatanteraka voady. Any ny zavatra grave be amle tsy mahatanteraka voady. Ary zay no tonga ny baiboly miteny hoe aleo tsy mivoady, aleo tsy mianina. Zay ne izy ato amin'ny asa izy iny any amin'ny Matio hoe aleo izy tsy mianina toy izay mianina nefa tsy mahatanteraka. Hozy izy vakeo ny hoe ato amin'ny Matio toko fahadimy pasitera andininy faha-33 hoe. Matio toko fahadimy andininy faha-33 izao ny vakiny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary koa efa renareo fa voalaza tamin'ny Ntaolo hoe, Aza mianian-tsy to, fa efa ao amin'i Jehovah ny fianiananao. Fa izaho kosa milaza aminareo hoe, Aza mianiana akory na amin'ny lanitra, na fa seza fiandrianan'Andriamanitra izany, na amin'ny tany, fa fitoeran-tongony izany, Na amin'i Jerosalema, fa tanànan'ny mpanjaka lehibe izany. Izay. Jerena anie, na, ary koa izy hoe, Renareo fa voalaza tamin'ny Torah hoe, Aza mianitsy to, fa efa ao amin'i Jehovah ny fianiananao. Io ilay resaka voady sy fianianana io, Pasitera. Any amin'ny bokin'ny Mpitoriteny any izy dia milaza. Andao aloha vakintsika vetivety, Pasitera, Mpitoriteny, toko fa, toko fahadimy izy iny sa toko fahafiry? Toko fahadimy. Toko fahadimy? Aha. Eo amin'ny andininy. Andininy fahatelo. Fahatelo. Izao ny vakiny, amin'ny anaran'i Jesosy, Raha mivoady amin'Andriamanitra ianao, aza manao ampitso lava, fa tsy ankasitrahany ny adala, koa efao ny voadinao. Aleo tsy mivoady toy izay mivoady ka tsy mahefa. Zay. Io zany Andriamanitra tena milaza mihitsy. Aleo ozy izy tsy mivoady toy izay mivoady kanefa tsy mahefa. Tsy mahefa. Satria herinao manao fifanarahana amin'Andriamanitra io nefa avy eo ianao mivadika dia Andriamanitra mihitsy ny fitahanao. Andriamanitra mihitsy ny fitahanao. Zay pasitera no mila tandremana goavana dia goavana be mihitsy eo anivon'ny fanompoana ny Tompo. Satria be da be olona milaza hoe raha afaka examen soamatsara, raha afaka baka soamatsara dia anao batisa aho, raha afaka baka dia ho ajanoko amin'izay ny hadalako, raha afaka baka dia ajanoko amin'izay ny fampirafesana, raha afaka baka dia hivavaka, raha afaka baka manao an'izao. Azonao nefa le baka. Inona akory fa ny hadalanao ihany no tohizanao. Fa hozy ny Tompo, mijanona eo amin'ny baka ny fanarahantsika. Dia misy olona avy eo, manohy fianarana izy, manohy fianarana, dia na bloqué ny fianarany tsy tafavoaka intsony Pasteur Alvarez, na izy mitady asa. Dia tsy tafavoaka int na hanao ahoana izy na hanao ahoana fomba itedavany asa, tsy possible ho tafavoaka izy. Raha tsy tsaroany le zavatra niteneniny tamin'izy nilaza manao hoe, raha afaka baka hanompo ny Tompo, raha afaka baka hanome 100 000, raha afaka baka hanome 20 millions, raha afaka baka hanao an'izao, tadidin'Andriamanitra. Dia ampy hi-bloquer ny fiainan'le tohy an-tantaram-piainan'le olona ny tsy fanatanterahana an'le voady. Izay voady tsy voaefa izay dia ampy hanakana ny tohy amin'ny fiainany hatrany amin'ny ara-pitiavana hatramin'ny retraretra. Satria aty aoriana izy Pasitera Alvarez raha hanao voady indray dia tsy mino intsony Andriamanitra. Mety mbola hanao voady indray izy aty aoriana hoe tena raha hanana tena ho tanterahako amin'izay ity, foza Andriamanitra tsy mino intsony aho. Fa eo no bloqueko ny fiainanao de tavela eo le olona. Azonao? Ka tena miresaka Andriamanitra eto, miresaka voady hoe ilaina ny raha mbola te hanao ianao mivoady fa tsy maninona izany. Raha fantatrao fa ho tanteraka ao. Fa raha fantatrao tsy ho tanteraka ao, ajanony. Ajanony i Pasteur Alvarez. Ah, misy fanontaniana apetrako amin'ny Pasitera moa rehefa avy eo, fanontaniana anankiroa. Fa ato anaty Baiboly ato koa Pasitera misy vehivavy momba. I Ana no anarany an, dia rehefa nivavaka izy dia ny vavaka nataony dia hoe, aleo vakiko mihitsy, vavaka nataony an, Samoela voalohany toko voalohany an, andininy fahafolo, izao, izao ny vakin'ny teny hoe, ary Ana dia nalahelo fanahy indrindra ka nivavaka tamin'i Jehovah izy sady nitomany dia nitomany, ary nivoady izy ka nanao hoe, Jehovah Tompon'ny maro ô, raha mba hitsinjo tokoa ny alahelon'ny ankizivavinao ianao ka hahatsiaro ahy, ary tsy hanadino ny ankizivavinao, fa hanome ahy zazalahy, dia homeko an'i Jehovah kosa izy amin'ny andro rehetra iainany, ka tsy ho, fa, ka tsy ho kasihan-kareza ny lohany. Izy moa dia manambara an'i Samoela, renin'i Samoela moa izany, reny, renin'i Samoela mpaminany ity vehivavy atao hoe i Ana ity, pasitera, ary nivoady izy. Rehefa nivoady izy hoe, momba izany izy, dia nivoady izy hoe, omeo zazalahy Andriamanitra, fa raha omenao zazalahy, dia homeko anao io zazalahy io, izay no voadiko izay. Dia rehefa nomeny moa ilay zazalahy, dia notahin'Andriamanitra izy avy eo, Nomen'Andriamanitra zaza anankidimy ankoatra an'ilay zazalahy izy avy eo. Izany hoe nitondra fitahiana lehibe ho an'azy ny voady izay nataony. Ka ny fanontaniana Pasitera dia izao, mazava moa ity fa voady izay, efa nazavaina teo voady. Ary ato amin'ny Asan'ny Apôstôly toko faha 23 dia misy tenin'Andriamanitra ohatr'izao andininy faha-20. Andininy faha-20 izao vaky ny teny. Ny Jiosy efa nifanaiky hangataka aminao Hampidina an'i Paoly ho any amin'ny Synedriona rahampitso, mody hanadina azy marimarina kokoa. Koa aza manaiky azy ianao, fa efa misy tsy omby 40 lahy izy hanotrika hisambotra an'i Paoly, ka efa niozona sy nianiana izy fa tsy hihinana na hisotro mandra-pamonoany azy, ary efa vonona izy ankehitriny ka miandry ny teny avy aty aminao. Izany hoe nisy karazana olona izany nianiana hoe, Olona 40 teo zany nianiana hoe tsy hisotro ary tsy hihinana izay mandra-pamononay an'i Paoly Apostoly. Ka eo Pasitera ny tiako fanontaniana voalohany dia hoe inona no mahasamihafa an'ilay voady sy fianianana sa mitovy ihany ve izay? Faharoa dia izao, izay zany fanontaniana voalohany, fa fanontaniana faharoa Pasitera dia izao, raha misy olona ohatra efa nivoady tany aloha tany Pasitera ka tsy azony atao intsony ny fanatanterahana an'io voady io noho ny amin'ny antony maro samihafa, ohatra hoe adino ilay izy, na hoe tsy vitany mihitsy ilay izy e, dia inona no tokony ataony Pasteur? Zay ny fanontaniana. Ilay voalohany le teninao teo aloha, inona maha samy hafa ny fiainianana sy ny voady a? Reo misy itovizany kely satria karazana ohatran'ny hoe fifanekena eo anatrehan'Andriamanitra. Azonao fianianana, fanekena eo anatrehan'Andriamanitra, fa maha samy hafa azy dia izao, le voady a, mbola tsy tonga eo aminao le zavatra, mbola tsy tonga aminao le valim-bavaka tedavina. Azonao ohatra hoe raha vita mariage soma tsara Tompo dia ame tany anaovana fiangonana, zany hoe ianao mbola tsy vita mariage, mbola tsy tonga le valim-bavaka, fa iny le voady iny no i-déclencher-nao azy, iny no anairanao an'Andriamanitra. Azonao le izy? Le resaka voady zany no andomanao azy mba ahatongavan'le valim-bavaka. Raha lasa any an-dafy soamatsara Tompo de miverina avy any amy fanatitra 5 millions ohatra, de le 5 millions zany le voady, le avy any le raha tonga any an-dafy soamatsara mbola tsy tonga tany ianao no niteny an'io, de mbola tsy voarainao zany le valim-bavaka de manao voady ianao, zay le voady. Mitovitovy kely am'izay le fianianana, fa le fianianana indray ohatra zao an, Misy olona mianiana ohatra hoe ohatra hoe marina mafy fahotana mahafaty e. Mba marina eo anatrehan'Andriamanitra e. Azonao zay le fianianana. Mianiana eto anatrehanareo aho fa hanaja ana ohatran'ny anak'Andriamason'ny lalàmpanorenana. Tsy tena voady le izy a, fa ohatran'ny hoe fifanekena sy fifamatorana amin'Andriamanitra ihany. Azonao? Tsy voady fa kara fianianana e, fianianana zay le izy hoe mianiana eto anatrehana, ny dokotera zao manao fianianana, ny mpitsara manao fianianana, filoham-pirenena manao fianianana, tsy haiko daholo koa ireny le manao fianianana ireny. Tompon'andraikitra ambony matetika. Tompon'andraikitra ambony matetika manao fianianana. Fa hanaja tahaky ny anak'Andriamasony ihany ny lalàmpanorenana. Ireny rehetrarehetra ireny a. De misy fiantraikany daholo raha tsy tanteraka. Misy fiantraikany dolo daholo ireny raha tsy tanteraka. Le voady fotsiny zany de fiandrasana valim-bavaka raha tsorina fa ny fianianana azo ampiasaina amina zavatra rehetrarehetra rehefa hoe hifamatotra amina fifanekena anakiray ianao. Azonao? Misy zavatra ekenao de azonao fa reny hoa Pasteur Alva, ny ahy fotsiny tiako tsindrina zany de zao. Na voady na fianianana de diniho tsara hoe ho tanteraka ao sa tsy ho tanteraka ao. Ho tanteraka sa tsy ho tanteraka. Surtout hafa indray ilay hoe manao fianianana eo anatrehana hoe zavatra tsy miteny an. Mety hoe mianiana eo anatrehan'ny trano ianao na mianiana eto anatrehan'ny olona. Mianiana eto anatrehanao aho, mety zavatra maivamaivana izay. Fa rehefa tonga ao amin'ilay hoe mianiana eto anatrehan'Andriamanitra, Mpanao ny lanitra sy ny tany aho, mianiana eto anatrehan'Andriamanitra, dia tena grave be izay Pasitera. Amin'ny fotoana ianao mandika an'izay fianianana izay, izay ilay hoe miania tsy to. Grave be zay. Ary eo amina tontolona fanambadiana matetika, za moa tena manao an'izany mihitsy, rehefa manao fianianana ny mpivady rehefa atao mariazy, de za tena miteny an'izany tena hoe tsy misaraka mandrakizay zany. Satria le antony Pasteur Alvarez tena ny tokantrano tsy tokony hisaratsaraka izany. Ka amin'ny fotoana le olona misaratsaraka dia hiteraka problème na ho azy na ho an'ny taranany. Zay zavatra zay. Azonao? Ny fanontanianao anankiray teo an dia ny hoe raha tsy tanteraka le voady dia inona no mitranga? Zay le fanontaniana. Inona no tokony ataon'le olona zany? Satria mety hoe ohatra izy mivoady izy za raha ohatra hoe za tompo ohatra hoe raha afaka fanadinana dia voady ohatran'ny fa tsy vitany le voady. Dia inona no tokony ataony? Inona no tokony ataony ary? Mialohan'ny hitenenako an'le tokony ataony dia ho resahako aloha le tena voka-dratsiny mbola ho tsindriko tsara na dia efa niteny teo ary aho ilay voka-dratsiny Pasteur Alvarez. Fa za hoa ny ahy zany tsy mbo tiako an. Za zany Pasteur ohatra hoe ny ahy zao za zao mpitarika fiangonana fa ny ahy tsy mbo tiako ny mampianiana mpiara-miasa. Ohatra hoe sanatria ny vava, sanatria olombelona nofo aman-drà mpiara-miasa aminao. Misy zavatra very ao am-piangonana. Ohatra hoe misy vola kely very na misy entana very. Tsy mba mahafinaritra ahy Pasitera ny tena avia nareo mianiana eto anatrehako. Eto anatrehan'Andriamanitra. Satria tena fantatro loatra Pasitera ny vokatr'izany fianianana izany. Grave izany Pasitera. Efa nahita ny voka-dratsin'izany aho. Dia tsy te hahita olona ho tratran'izany intsony. Za efa victime ana zany, zavatra ohatr'izany. Azonao? Efa victime ana resaka fianianana tsy tanteraka io aho le mianiana mianiana hoe eo anatrehan'Andriamanitra marina mafy raha mba nanao an'izany aho e. Tena zao mihitsy no mitranga raha nanao an'izany aho, enga anie ho voan'ny tomobile atsy aho raha za no nanao an'izany, enga anie ka hahita loza mandra-pahafatiko aho raha. Efa nisy fotoana victime na zavatra ohatr'izany fa tena tsy te hampanao an'izany olona aho. Aleoko hoe very 5 millions toy izay misy olona anankiray hoe ho teneninao hoe ianao zany mihinina fa tsy ianao no nangalatra an'izay volamena izay, zay peratra izay ianao mihinina. Io zaza ao an-kibonao io zany tsy ho tafavoaka io raha eto anatrehan'Andriamanitra zany ianao mety tsy sahy manao an'izany aho pasitera. Ze question na volamena ohatra hoe peratra na 2 millions ve no anozonanao ny zaza any an-kibon'ny olona de tsy hiteraka fa possible io olona io tsy miteraka, tena maty io a, maty eo am-piterahana io olona io. Raha vao manaiky io hoe tena mianiana eto anatrehan'Andriamanitra fa tsy naka an'izany nefa izy naka an'izany. Maty io olona io. Maty io Piterany. Tena za hoa surtout hoe tena zany aloha amin'ny maha mpanompon'Andriamanitra. Hafa indray manko le olona hitanao mety hoe miteniteny fahatany eny tsy haiko tsy haiko ze position-ny anatrehan'Andriamanitra. Fa zaho en tant que hoe pasteur Heritiana. Tsy sahy manao an'izany aho satria fantatro loatra ny dimension spirituelle hoe indray mandeha no nanao an'izay, indray mandeha nanao an'izay tamina tany amina gendarme, nisy olona zay zany nataoko nanao zavatra tao an-trano e, nisy teo amin'ny efatra amby rahalahy teo izy ireo, de nanamboatra zavatra tao an-tranonay tao izy. De nisy ordinateur tsara tarehy be portable be tsara tarehy be zay tao an-tranonay tao Pasteur Alvarez. Ordinateur portable tsara tarehy be zay. Tena lafo be izy io vita avy any France. Lafo be ny vidianako azy. Hay ny tsiriritin-dry zalahy reo. Tao amina efitra anankiray. Ry zalahy reo ihany no mahita azy satria tao izy nanao an'le asa. Inona le alika anay mivovoa amin'ny alina, hay le nisy namaky le le tamboho avy ary ambadika kay niakaran'ny zalahy. Ary tonga de tsy tonga de fantany hoe ry zalahy naka azy fa juste le ordinateur fotsiny nalainy e. Tsy naka tsy naka ankoatran'iny izy. De niakatra tao amina niakatra teo amin'ny tamboho de niakatra teo am'le vavahady any efa ni-étudier-ndry zalahy tao, ny tena moa olona matoky olona. Za zany manko misy fotoana pasitera mba matoky olona hoe ohatr'izany, de nampanantsoina tany amin'ny gendarme izy efa-dahy, de samy nandà daholo hoe tsisy nanao. Mianiana ve nareo aho eto anatrehan'Andriamanitra fa tsy nanao de nitondroiko tsirairay avy. Tsy naka an'izany zay ozy izy, kanefa hoa tsy maintsy ray aminareo reo no naka azy. Satria tonga de fantatra mihitsy hoe le ordinateur tao an-trano no tsiriritin-dry zalahy. Hay raha tsy nareo arô no naka azy de zao misy lehibe lavitra noho ny gendarme eto an. Fa za kosa tsy nanozona azy ho faty. Fa raha tsy averinareo zao aho dans 24 heures de honeranareo avo arivo heny ny vidin'izay izay ina izy ity, izay ordinateur zay. Ka raha ataoko hoe 5 millions vidianako an'io an. Any amin'ny 5 milliards ny anoheranareo an'izay, avy arivo eny. Zay tsy za tsy nanozona azy ho faty kosa. Fa nataoko nanao fianianana mihitsy teo imason'ny za, za hoa tsy hampigadra anareo. Za koa tsy mivavaka anareo voan'ny accident. Za koa tsy hivavaka hanozona ny zanakareo. Fa mianiana ve nareo fa nareo no tsy naka an'izay fa ho tsapanareo hoa ny herin'ity teniko ity. Indray mandeha sa nanao an'izay. De nataoko nanonitra avy arivo eny. De navelako hisy ny tompony nitady ahy fa za zany miteny aminao aho pasteur fa mandaitra io. Tadidiko tsara indray andro nisy rahalahy anankiray tao anatin'ny 9 taona le rahalahy io pasteur tsy nahita tory a. Tena tsy mahita tory na 10 minutes aza amin'ny alina na amin'ny atoandro. Grave ny zavatra nahazo an'izay lehilahy zay. Rahalahy Bienvenu zay ny anarany. Grave nahazo an'izay, grave, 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 grave. Fa ny tety fitsaboana maro hampahita tory, nihinana karazana fanafody maro, fa tsy mipy io masony io handritry ny 9 taona angarangidina. 9 taona, nefa tsy mety maty koa. Nefa tsy mety maty. Tena mijaly anie izy amin'izay. Tena le masoko io pasitera ozy izy mila hivoaka. Ato amin'ny atoko ato ohatran'ireny milanja 2 tonnes ireny ao amin'ny atoko ao amin'ilay tsy matory. Nefa nataony délivrance, nataony vavaka nitety fiangonana, natao batisa impiry, nitety dokotera, nitety mpilalaody fa tsy afaka. Dia nivavahako tao am-piangonana, nidelivreko tany Tamatave tany zany tamin'izany, tany Tamatave le rahalahy zay. Vavahako tsy mety afaka. Vavahako tsy nety sitrana, delivrena fa aa. Dia indray andro izy niresaka tamiko. Tsy haiko pasitera ozy izy fa aleo tsoriko aminao ny marina. Tsy haiko ozy izy na misy ifandraisany ity na tsisy ifandraisany fa ahoana hoa rahalahy? Nisy fotoana manko pasitera ozy izy mpiasa tsambo, mpiasa tao anatina sambo anankiray. Dia nisy entan'ny namako ozy izy nalaiko. Nitsiriritiny zany le kitapon'le namany. Dia nangalariko ozy izy ny entany. Dia nafeniko. Tena tratrako point sur tsara ozy izy de tsisy nahita. Azoko le izy. De rehefa azoko le izy ozy izy an, de tsy nanam-po ninoninona aho. Kanjo ny ampitsony iny ozy izy nantsoin'le patron anay, nantsoin'le patron anay zay mpiasa rehetra. Le patron tompon'le sambo zany. Avia daholo nareo rehetra rehetra eo. Maromaro lahy zany zalahy, tsy nanisy 10 lahy na firy lahy. Avereno moramora eto zay entana zay. Fa hahita problème ny lisany raha tsy averin'ny lisany zay. Manome délai anareo aho izy hono le patron. Tsory eto tompo marina dia avereno zay. Hatramin'ny rapitso. Fa raha tsy zany hifampitany tsika. Dia mba menatra pasitera hozy izy dia tsy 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 nasehoko le izy. Fa ny ampitson'io pasitera hozy izy tena tsy nampoiziko. Naka rojo volamena le patron. Dia nataony tao anaty rano. Zay le hoe misotro ranom-bolamena. Avia nareo hozy izy manao fiainana eto daholo. Fa izay naka an'izay hozy izy, lehilahy ianao raha ho tafavoaka. Fa manomboka amin'ny fotoana isotroanao an'ity, eto anatrehan'Andriamanitra, Andriananahary mpanao ny lanitra sy ny tany, eto anatrehan'izao rehetra rehetra izao sy ny sisa sy ny sisa, hisotro ny ranom-bolamena ity ka raha tsy naka an'io ianao hozy izy, dia tsy maninona. Fa raha naka an'io ianao, Miomàna fa hisy problème tsy ho voavahanao manomboka eto. Dia ianao izy izy moa tsy afaka ny tsy hisotro. Fa nisotro daholo ny olona dia tsy maintsy nisotro ianao ilay ranom-bolamena sady mianiana hoe mianiana aho fa tsy naka an'izany nangalatra an'izany entana izany ka dia sotroiko ity rano ity ho mariky ny fianianako. Niteny an'izay daholo izany mialohan'ny hisotroana. Mianiana hahita loza hahita loza amin'ny fiainako aho raha izany naka an'izay. Ka izao izao dia mianiana sady manozo tena eo. Manozo tena ao anatin'ilay fianianana. Ny alina an'iny nanomboka tsy natory mandra-patapitry ny 9 taona. Mandra-pandritra sy nandritry ny 9 taona tsy mahita na dia indray mipi-maso ary na atoandro na alina. Matoa mety mahita zay pasitera hozy izy dia amin'ny atoandro ohatra hoe mipetraka amin'ny seza eo amin'ny atoandro dia miakinakina eo dia raha ina hozy izy ny hoe andeha hamonjy fandriana. Mety hoe mahita kely 3 minitra zany na 5 minitra. Ka iny hozy izy ny andeha hamonjy fandriana. De tetina tonga hozy izy de tonga de lasa le torimaso. Azonao, lasa le torimaso. Tsy mahita pasitera. Teo vao hitako ny problème-ny. De mitsofoka amin'le zavatra teneninao amizay satria le rahalahy io tena nitady fitsaboana fa tsy afaka. Nitady fanafana ny delivrena eritrereto hoe vava delivre an'io rahalahy io amam-bolana tsy afaka mandra-piteniny an'izay mandra-piteniny an'izay zavatra hoe fianianana izay fa ny nahatonga an'io lehilahy io tsy nahita tory dia problemana fianianana dia nanomboka teo am'izay moa fantatro le izy dia afaka nandray ny andraikitro am'izay dia nampibebahako izy nasaiko nifady hanina ny am'izay zavatra dia vao zay. Ibebaho izay, ifonao amin'Andriamanitra izay. Te ho afaka Jesosy hoe, te hiova hanompo Anao amin'izay aho. Dia ibebaho an-dranomaso mihitsy, mandadilady mihitsy ianao mifady hanina. Tsy mibebaka, tsy hoe mivavaka ianao mba hahita tory, tsy resaka izay. Fa mibebaka ianao noho izay fianianana nataonao izay. Dia izy avy mibebaka amin'ny fiadianina iny Pasteur dia ni-delivrena amin'izay. Fa eritrereto hoe nanomboka natory amin'ny 7 ora hariva, tena mandra-pahatonga ny amin'ny 10 sasany atoandro, isan'andro. Tena natory ho azy fotsiny, tsy te hihinan-kanina. Malemy ohatran'ny menaka. Nanomboka natory ary nahita tory. Ka le izy raha nametraka fanontaniana ianao teo hoe. Inona no tokony atao? Dia tsy maintsy vahanao. Tsy maintsy vahanao le teninao. Ary rehefa mamaha zavatra anankiray ianao an, dia tsy maintsy mandeha le hoe mena ambonin'ny mena. Misy le mena ambanin'ny mena, fa misy koa le hoe mena ambonin'ny mena. Izany hoe rehefa mamaha an'ilay, mamaha ianao dia tsy maintsy fantarinao hoe inona no hery. Mahavaha an'ity fianianana ity. Tsy, tsy voatery, tsy voatery opération io. Indraindray manko ny olona raha marary ianao toy izao ianao opérer-na ary. Fa indraindray an, opérer-nao ny nono ilany, dia mifindra ao amin'ny ilany indray ilay aretina. Samy opérer-nao le nono anakiroa de izy ireo afaka de mifindra any amin'ny atinao indray le aretina. Tsy resaka opération, tsy resaka dokotera sy hopitaly fa fantarinao inona no hery ambonin'izay. Ny hery ambonin'izay dia tsy misy afa-tsy ny herin'i Jesosy no hery faratampony Pasteur Alvarez. Ny herin'i Jesosy izay nandresy ny herin'ny fahafatesana. Ny herin'i Jesosy irery ihany ny eto ambonin'ny tany no afaka mafy fianianana. Fianianana tsy tanteraka. Azonao? Tsy misy hery eto ambonin'ny tany na ho aiza ianao na ho aiza. Na hiodika havia ho aiza ianao na hiodika havanana aiza. Herin'i Jesosy irery ihany hoy aho mantsy ianao no afaka maha an'izay fatorana izay. Miaraka amina délivrance matanjaka. Fa eo fotsiny ange ny olana pasteur e. Eo a, ny ahy zany tsindriko tsara te mitaky fanetren-tena zany. Fa matetika ange ny olona tratran'io resaka io, olona manan-katao pasteur no tena tratran'itony le manao voady tsy tanteraka na fiainanana tsy tanteraka itony e. Tena fantaro fa mahatonga anao tena tsy mahita lalan-kivoahana io. Fantaro fa mahatonga anao tapi-dalaka io. Fantaro fa mahatonga anao very hevitra total io. Dia nisy fianianana, zavatra naloako ny vavanao teo. Ary io miteraka problème io pasitera. Reny le aretina cancer grave be reny. Mety nisy zavatra nitenenin'ny vavanao tany aloha. Tsy voatery mikrôby io, tsy voatery viriosy io. Fa nisy zavatra nataonao tany amin'ny 10 taona lasa, 5 taona lasa. Mety fianianana tsy tanteraka, mety voady tsy tanteraka. Tsy voatery ho famosaviana io mahazo anao io. Tsy voatery aretina tongatonga ho azy io. Fa nisy zavatra notenenin'ny vavanao. Izay tsy notanterahanao, na notenenin'ny fianianana kanefa fianianana diso, fianianana nataonao nefa fianianana tsy amin'ny tokony ho izy, dia nitera-doza aty aminao aty aoriana kely aty. Ka mila mamantatra ireo olona tratrana blocage maro, na eo anivon'ny fanambadiana, ara-bola, ara-kasa, na momba ny fahasalamanao, na momba ny tokantranao, henonao misy zavatra tena maningotra anao mihitsy ankehitriny. Dia mila fantatrao izany hoe sao dia nisy fianianana izay namatotra anao ka mila vanja i Pasteur Alvarez. Ah, mazava izay Pasteur fa le eo amin'le fiainanana sy voady. Misy zavatra anakiroa koa zao Pasteur ny ato an-tsaiko ato dia voalohany a. Le efa folon-karena aloha manaraka idirantsika iny fa tsy vitantsika. Resaka voady. Ah, indraindray misy karazan'olona Pasteur rehefa le faran'ny taona iny izy dia mivoady hoe za dia mivoady a. Manomboka amin'ity taona vaovao ity dia tsy hijangajanga intsony aho, tsy hampirafy ny vadiko intsony aho na hoe voady aho fa tsy hifoka sigara, tsy hisotro toaka intsony. Fa rehefa avy eo nefa ilay izy tsy vita. Ah, ilay izy anie ohatran'izao e. Dia iray izay, faharoa dia hoe eo amin'ilay efa efa teneninao teo ihany fa tiako mba hoe tsindrin'i Pasitera ihany moa izany resaka voady ohatra hoe misy olona ohatra mivoady ohatra teo amin'ny alitara izy hoe voady izany hoe dia za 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 eo anatrehan'Andriamanitra, Dia ity sy hanaja an'ity vadiko ity ary tsy hisaraka amin'izy ity mihitsy. Nefa rehefa avy eo Pasitera lasa misaraka ilay olona rehefa avy eo. Misy fiantraikany amin'ny famonjena ve zay? Zay Pasitera. Le voady aloha tsindriko tsara Pasitera Alvarez a. Le izy raha mandeha mivoadivoady fahatany ianao tsy maninona. Ka tsy misy an'le hoe Andriamanitra Ray. na Jesosy Kristy Tompo. Indraindray ilay izy teny latsalatsaka eny am-bavanao fotsiny, indraindray anie ianao mivoady fa tsy tsy hita hoe iza ilay voadinao e. Fa raha niresaka ianao zao ilay Iana teo, Iana ilay tsy niteraka, azonao tsy niteraka izy, dia nivavaka izy tao an-tranon'i Jehovah, dia izy nivavaka iny ange ka nanao voady teo anatrehan'Andriamanitra Ray. Azonao? Nanao voady teo anatrehan'Andriamanitra izy, dia izao ny teniny, Raha Andriamanitra mivavaka eto anatrehanao aho, raha omenao zanaka ka mba hiteraka soamatsara aho, manao voady aho fa omeko anao ny zanako voalohany. Azonao? Tena anan- ilay, ilay, ilay fivantanan'ilay voady izany mazava. Fa Andriamanitra no ivatanana io voady io. Azonao? Any amin'Andriamanitra no ivatanan'ilay voady. Mazava tsara izay. Fa misy olona ange manao voady dia manao voady voady fotsiny eny hoe aleo fa zao e, raha hoe raka afaka CPA dia aleo fa omeko vola ndry, omeko hividianako baolina ndry, hividianako saribakoly ndry. Raha ohatra ka. Afaka baka de aleo fa omeko any nareo, omeko 5000 nareo. Angalana permis. Nangalako permis, za zao voady resaka sy olona samy olona. Azonao, sy ndray tsisy vokany akory zany, tsisy vokany zany. Fa le miteny hoe eto anatrehanao aho ray manao voady. Azon'ny pasitera? Ah, matanjaka be zany a. Matanjaka be zany fianiananao sy voadinao zany. Hoe eto anatrehanao aho ray. Eto anatrehanao aho Jesosy miteny an'ity teny ity. Fa za pasteur tena tsy mba sahy miadaladala amin'izany resaka izany. Tsy azo sangisangy, ary za manoro hevitra anao aza misangisangy amin'izany. Hoe nisy zavatra noteneninao teo anatrehan'Andriamanitra nefa tsy notanterahanao, aza misangisangy, zava-kafa sangisangiana. Zava-kafa sangisangiana. Fa tena milaza anao aho zany Pasteur Alvarez hoe tsy azo sangisangiana izany resaka Andriamanitra izany. Indrindra indrindra hoe nanao voady. Fa efao amin'i Jehovah ny voadinao. Za efa nahita fiainana mpino maro nefa tena potika. Miresaka aminao zao izy Pasteur, rehefa tonga le fitahiana, tonga ny zao milliard, ateriko ny fahafolon-karena. Fa tena hitanao tokoa io olona io mahazo 5 milliards. Fa tsy mora koa nge pasitera ny manome an'izany 5 millions, 500 millions zany e. Satria zay ny ampahafolon'ny Satria zay ny ampahafolon'ny 5 milliards. Milliards, ah, 500 millions. Fa impiry any efa nisy olona hitako zao. Tonga eo amiko izy mivady mitondra dossier. Io pasitera manao voady zay pa hividiananay tany ny fiangonana pasitera. Ay, ary zay ny hanamboatra trano fiangonana pasitera. Pasitera hividiananay 4x4 renao. Pasitera zao zao raha vao mipoaka ty aferana ity marché ty azonay zao milliard, 10 milliards, 13 milliards. Manao fanekena ohatr'izany. Azony tokoa le izy. Azony tokoa. Tsy mora nge pasitera, za tadidiko tsara nisy olona zay. Nahazo marché ana 15 milliards. De niteny tamiko mihitsy izy nanontany tam'izany. Ohatrinona pasitera ny vidina tany hozy izy tany am-piangonana. Misy 500 millions a, misy 700 millions efa nanontaniana ahy. Misy 1 milliard 200 millions. Aleo pasitera hozy izy fa le tsara indrindra ny jerentsika de hovidintsika izany. Tonga tokoa le 15 milliards. Azony le marché. Fa adinony ianao a. Adinony nefa izy manao fanekena teo anatrehan'Andriamanitra. Fa lazaiko aminao pasitera fa aty aoriana fa mifofoy volo a. Aty aoriana mitady hoe mba hitadiavo 20 millions any pasitera mba hindramiko. Ianao ve nanana 15 milliards tao anatina fotoana fohy ary terina teo am-pelatanana zany vola zany. Miresaka aminao zay mba hitadiavo olona manana 20 millions aloha mba hindramiko. Fa tena potika mihitsy ny fiainako fa misy olona ananako vola any, misy olona ananako vola 3 milliards, ananako vola 1 milliard 500 millions fa tsy azoko le vola any aminy, fa rehefa mbo azo amin'ny pasitera de averiko le vola fa tena potika. Zay ny lazaiko hoe aleo tsy manao an'izany satria ianao anie tsy mora ange zany amoaka 1 milliard 200 millions zany omena ny pasitera hery teny e. Tsy mora ange zany e, moramora aminao ange no miteny an'izany hoe raha mahazo 15 milliards de omeko ny fahafolon-karena, omeko ateriko tanana eto aminao pasitera 1 milliard 500 millions ange zany fahafolon-karena zany pasitera. Omenao amin'ny pasitera hery tena ve 1 milliard 500 millions? Misy ihany zany pasitera. Tsy vitanao zany fa tena potika be da be fiainan'olona potika ohatr'izany satria manao voady fa tsy manatanteraka. Zaho a tena miteny ny olona aza misangisangy zavatra ohatr'izany, zava-kafa sangisangina. Rehefa fantatrao tsy vitanao de aza miteniteny foana, azonao fa mitera-doza io, mitera-doza hatrany amin'ny taranakao, hatrany amin'ny zanakao, hatrany amin'ny zafikelinao, mitera-doza io. Za tena mi-conseiller olona amin'izany pasteur Alvarez hoe tena aleo tsy mivoady, toy izay mivoady ianao nefa tsy manatanteraka. Ray anankiray zay. Inona le fanontanianao faharoa teo le izy? Hoe misy fiantraikany amin'ny famonjena ve le, raha ohatra hoe ninonino dikana le voady? Famonjena le hoe ho any an-danitra. Famonjena ny ara-panahy mihitsy. Misy fiantraikany ka. Misy fiantraikany izy satria le izy anie hitan'ny pasteur raha vao tsy mibebaka io olona io. Raha vao tsy mibebaka io olona io de tena tsy vitan'ny ara-bolanao ihany ny korotana. Fa ho korotaniny hatramin'ny ara-panahinao. Za aza tena manome conseil an'ireto olona ireto hoe, raha ianao zao ohatra hoe nanao voady, de adinonao le voady, fa lasa ianao nividy trano, nividy tany, de nividy tomobile, amidio ny iray amin'ireo de efao ny voadinao. Amidio ny iray amin'ireo zavatra nividianao ireo. Fa ho ritra ireo a! Za pasitera tsy manozona fa milaza ny logique ny baiboly a. Logique ato anaty baiboly a. Efao ny voadinao fa ho ritra ireo fanananao ireo. Ary mialohan'ny hahafatesanao dia ho hitanao izany hoe tsisy tavela eo am-pelatananao ireo. Dia efao ny voadinao. Fa zay ny ahy tsara indrindra. Za zany tsy miteny amle mibebaka fotsiny fa le fibebahana de arahana asa. Arahana asa. Azonao? Zay zay le fi- ny tena fibebahana marina zany de tsy any amle mitomany fotsiny. Mifona aminao aho Tompo fa tsy tanterako le voady, mamelà ny heloko fa tsy vitako le voady, mamelà ny heloko Tompo fa tena an. Fa raha mbola misy zavatra eo am-pela- hafa ndray le fa tsisy tsony. Hafa ndray le hoe ritra ny eo am-pelatananao. Zay nga ka tsy mifaka. Fa raha mbola misy ao de hoy aho mantsy anao amidio de andana efao ny voadinao. Na tsy amin'ny pasitera Heritiana ary fa tany amin'izay nivoadianao e. Voadianao teo anatrehan'Andriamanitra ny resako eto a. Fa tsy nivoadianao tary amin'ny vatolampy. Fa vatolampy zany tsy manan-kery zany, ny mpimasy zany tsy manan-kery. Tsy manan-kery noho i Jesosy zany. Resaka Andriamanitra ny resako eto fa tsy resaka vatan-kazo. Ohatra ny voady tary amina loharano tary ianao, fa loharano zany tsy mbola lehibe noho ny Andriamanitra ivavahantsika. Fa raha ohatra ianao zany ka hibebaka de tsy any am'le loharano, fa manatona an'i Jesosy ianao no mibebaka. De aty amin'i Jesosy eto no manao ny voadinao. Azonao? Ka tsy voatery aty amin'ny fiangonan'ny Pasitera Heritiana zany nanovanao ny voady zany. Tsy voatery aty amin'ny fiangonan'ny pasitera, tsy voatery amin'ny pasitera Heritiana zany. Fa mety izay nanaovanao voady teo anatrehan'Andriamanitra, mety tamin'ny pasiteranao, mety tamin'ny fiangonana nisy anao. Efa ny voadinao. Fa tena zavatra goavana be zany resaka voady zany pasteur Alvarez. Za efa nahita olona milazalaza zavatra ohatr'izany. Be da be moa io e. Ividianako tena kira pasitera rehefa mipoaka le aferako any tonga le vola. Ividianako an'le kiraro tena luxe reny mihitsy pasitera le tena tsara reny. Eto ohatry ny atrehan'Andriamanitra mihitsy tena manao fanekena aminao fa tena hovidiako zao fa eto amam-bavaka pasitera. Azony tokoa le vola sy ianao nga tsaroany akory. Menatra izy avy eo. Scooby-Doo no fidiny anao. Ilay kiraro luxe no nampanatetina any anao a. Scooby-Doo no omeny anao, Scooby-Doo. Ty pasitera ozy izy hanefa le voady ka tsy Andriamanitra nga azo no fitapitahana ohatr'izany. Ka za tena milaza mihitsy pasteur hoe zava-dehibe le manao voady a. Satria le voady mi-accelerer valim-bavaka. Raha miresaka eto nao zao le teninao teo le hoe mariazy eny ambony pilipiotra. Za de manao fanekena eto anatrehan'Andriamanitra sy ny fiangonana sy ny anjelin'ny lanitra. Hampiakatra anao vadiko ary tsy hisaraka aminao intsony, hanaja anao aho sy ny tanterao reny tompoko. Raha vao miresaka hoe Andriamanitra zany ianao tena tanterao zany. Na ny voadinareo ataoko hoe tsy eo ambony pilipiotra ary an. Fa miaraka amina ankizy lahy any ambadika any ianao na ankizy vavy any ambadika any ianao. Ka eo nareo roa, hafa ndray hoa le miteniteny hoe tsika roa de tsy hifanary zany e, tsika roa, tsisy resaka Andriamanitra. Manao voady akia fa tiako ndry a, ampiakariko ndry a, tsisy resaka Andriamanitra. Fa raha nareo roa miafokafona any ka hoe Andriamanitra ny vavolombelona akia fa mifamatotra eto anatrehan'Andriamanitra tsika roa. Tena manapoiza raha tsy tanteraka iny fa ahita problème ianao a. Ahita problème ianao a! Ary be da be fiainan'olona mikorotana daholo aty aoriana na ny asany, na ny fiainam-panambadiany, na ny zadiny, na ny tokantranony, tsy mahalala akory hoe taiza ny fototra. Tsy mahafantatra akory hoe taiza ny fototra. Fa ny fototry ny olona pas, olana Pasteur Alvarez dia tao amina resaka voady tany amin'ny 15 taona lasa, tany amin'ny 20 taona lasa, tany amin'ny 10 taona lasa, izay ianao no manadino azy. Fa Andriamanitra tsy manadino azy. Ao amin'Andriamanitra misy boky fitadidiana. Ary izay zavatra noteneninao, amaranako azy Pasitera Alvarez, hozy izy ato amin'ny Asan'ny Apôstôly. Asan'ny Apôstôly. Ah, Apokalypsy azafady. Apokalypsy. Toko faha-20. Ah, Pasitera. Eo amin'ny andininy faha-12. Andininy faha-12 dia mivaky toy izao, Ary nahita ny maty aho na ny lehibe na ny kely, Nitsangana teo anoloan'ny seza fiandrianana, ary novelarina ny boky, ary nisy boky iray koa novelarina, dia ny bokin'ny fiainana izany, ary ny maty dia notsaraina araka izay zavatra voasoratra teo anatin'ny boky, araka ny asany. Izay. Ary ny maty dia notsaraina araka izay zavatra voasoratra tao anaty boky, araka ny inona hoy izy? Araka ny asany. Io a voasoratra daholo. Nosoratana daholo ny zavatra notenenintsika. Tsisy an'izany zavatra mandehandeha ho azy zany zany eo amin'Andriamanitra e. Hoe sendra mba niteniteny an'iny fotsiny aho e. Sendra mba naniny fa iny koa ve de iny e. Fa voasoratra iny ary tadidin'Andriamanitra iny. De ianao mety manadino ny voadinao fa Andriamanitra tsy manadino ny voadinao fa voasoratra io ary de hotsaraina araka izay nosoratanao ianao. Sy hotsaraina araka izay nolazainao ianao. Ato amin'ny Matio toko faha-12 ange vakio i Pasitera. Matio toko faha-12 dia tena hitanao hoe eo amin'ny andininy faha-36. Izao ny vakiny amin'ny anaran'i Jesosy, Ary lazaiko aminareo, fa hampamoahana ny olona amin'ny andro fitsarana noho ny amin'ny teny foana rehetra izay nataony, fa ny teninao no hanamarinana anao, ary ny teninao no hanamelohana anao. Ny teninao no hanamarinana anao, ary ny teninao no hanamelohana anao. Ampamoahana ny olona amin'ny andro fitsarana, ny amin'ny teny foana izay nolazainy. Enao zany indraindray mety hoe miteniteny fahatany a, fa non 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 non, tena tsy tsisy zavatra mandehandeha ho azy zany, surtout maha-mpanompon'Andriamanitra aho a. Ka miantso an'Andriamanitra ianao hanao fianianana na voady, de miantso ny fanatrehan'Andriamanitra ianao, grave zay a. Tena aza misangisangy zavatra ohatr'izany fa sao dia hahita olana izay tsy voavahanao hatrany amin'ny taranakao. Fa reny zavatra mahazo antsika mampidi-doza sy midona amintsika ireny Pasteur Alvarez, tsy kisendrasendra ireny. Tsy kisendrasendra ireny hoe tena misy zavatra tena soka tampoka mahazo anao ary tena midona any amin'ny fonao tena fa tonga dia diniho hoe inona ny zavatra nisy teo aloha. Fianianana, voady tsy tanteraka. Dia mibebaha, manolora tena. Ohatr'izay angamba Pasteur Alvarez ny resakitsika teto aloha androany. Eny ary, ndeha Ho amin'ny manaraka hotohizantsika ny resaka fahafolonkarena sy ny resaka voalohan-teraka izy teo. Voalohan-teraka Ho amin'ny manaraka, ndeha hivavaka tsika. Ndao ary. Misaotra indrindra Tompo satria tanteraka soa aman-tsara ny fampianarana teto androany izay. Nampianaranao anay ny lalana tokony aleha sy ny lalana tokony hizorana. Nampahafantarinao anay fa tena saro-pady ny voady sy ny fianianana eo anatrehanao. Matoky aho Tompo fa ireto olona izay nanaraka an'izao fandaharana izao dia efa notahianao ary efa namindra fo taminy Ianao. Mino aho Tompo fa hisy zavatra be dia be hiova manomboka eto ary misy zavatra be dia be hilamina manomboka eto. Matoky Anao aho fa hitahy Ianao ary hiasa Ianao. Hitahy an'ireto mpijery sy mpanaraka ny fandaharana ireto Ianao, mba hitahianao azy amin'ny lafiny rehetrarehetra mihitsy. Mankasitraka indrindra Tompo ô. Amen. Amen. Zay ilay izy Pasteur Alvarez angamba ny androany an. Fa amin'ny sabotsy ho avy izao zany Pasteur no marihako kely an. Hanomboka indray mandritra ity volana oktobra iray manontolo ity ilay vavaka délivrance spéciale ho an'ny fo. Izy io zany fanao isan-taona eo akaikaikin'ny novambra sy oktobra eo ny fanaovana an'io vavaka délivrance spéciale ho an'ny fo io, izay tena ilaina. Niresaka voady tsika teto androany fa amin'ny sabotsy tsika hiresaka momba an'izay hanao délivrance be tsika sady hidirana ihany le resaka fo no hidirana le fanapahana an'ireny le voady tsy tanteraka ireny satria ireny misy fiantraikany foana anie ny olana problème anao misy fiantraikany foana any amin'ny fonao e. Za zany de tena manasa an'ireto olona ireto, tena goavana be ty fotoana amin'ny sabotsy ho avy zao ty an, izay tena iantsoana an'ireto olona ireto fa ao anatin'izay hoe zay rehetra endrika any anatin'ny fonao a, hitanao ny olona atao hoe marary fo manko tsy hoe marary fo fotsiny fa ny fo dia miteraka aretina maro eo amin'ny fiainan'ny olona, anisan'izany ny aretim-bavony, misy olona marary vavony vokatry ny aretim-po, izany hoe voataitra ny fony. Dia mivalana izy. Voataitra ny fony, tonga de tsy mahinan-kanina ny vavoniny. Azonao? Zany hoe lasa marary vavony le olona vokatry ny aretim-po. Misy olona marary an-doha lava, misy olona miakatra ny tension de marary any amin'ny atony. Tsy ny atony marary, tsy ny lohany marary fa ny fony marary. Dia miteraka tension any anatin'ny lohany sy any amin'ny atony. Misy olona malemy dia tratry ny AVC dia malemy ny tongony dia ireny le mihinjitra be ireny ny tongony sy ny tanany. Tsy ny tongotr'io olona io ny olana, tsy ny tanany ny problème fa ao amin'ny fony ny voadona dia lasa malemy ohatran'io izy. Asa raha mazava izany fampianarana izany. Mazava be. Ka entinao tratrana aretina, torimaso, tsy fahampian-torimaso, misy ifandraisany any amin'ny fonao daholo izany rehetra rehetra izany. Misy olona tsy afaka manao zavatra mihitsy Pasitera amin'ny fiainana ary tsy possible ho lasa lavitra amin'ny fiainana satria ao amin'ny fonao misy zavatra miahiahy. Ka vao hiainga izy hanao zavatra dia misy tahotra ao anatin'ny fony. Vao miainga izy hanao zavatra dia efa miahiahy ao anatin'ny fony. Dia izay dia efa ampianarina an'ireto olona ireto hoe le aretim-po io zany miteraka zavatra be dia be. Miteraka fanilikilihana io. Miteraka fitokana-monina io. Ny aretim-po, miteraka fahakizitinana io, miteraka fahantrana io, miteraka blocage amin'ny lafiny rehetra io. Dia tsindriana izay fotoana izay manomboka amin'ity octobre ity, izay anasana moa raha te ho avy ianao. Raha te ho avy satria ny antsika eto koa ry pasitera moa tsy dia misy hoe fanasana be hoe fiangaviana be hoe tongava moa re olona, tsy izany fa fampahafantarina anao ny zavatra ho atao fotsiny eto dia tonga moa ianao tsara. Tsy tonga ianao dia zay le lohahevitra amin'ny sabotsy ho avy izao manomboka amin'ny 9 ora maraina tsy diso eto amin'ny Mogoty Andrefan'Ambohijanahary ary eto amin'ny Samaf Tanjombato ambany atsimo izany hoe eto amin'ny mampita ny Jirama Tanjombato no misy an'io trano be eto amin'ny Samaf io dia izay le sivy manerana an'Antananarivo dia isan'izay hivavaka Délivrance spéciale ho an'ny fo zay. Mametraka ny mandra-pihaona Pasteur. Ah, sabotsy amin'ny 9 ora maraina io fotoana io, amin'ny 9, manomboka amin'ny sabotsy ho avy izao. Ia. Eny ary tompoko. Veloma tompoko. Veloma tompoko.